fanavaozana ny politika eto amintsika sy ny fitantanana ny raharaham-bahoaka, ny fanavaozana ny rafitra fiarikarena ary ny sosialy. Ireo no nasongadiny kandida larina 5/30 Orlando Robomanana nandritra ny kabariny sy ny fionany tamin'ny mpanao gazety teto Moramanga. Ny fototra amina zavatra anankiroa dia ny fanatsarana, fanadiovana ny tontolo ny fandraharana ary indrindra indrindra ny fametrahana ho fototry ny fampandrosoana sy ny fiarikarena amin'ireo sehatra dimy izay tena nanan'ny Malagasy herijika eran'izao tontolo izao, dia ny angovo, ny ranomasina, ny harenan-kibon'ny tany, ny fambolena sy ny fiompiana ary ny fizahan-tany. Lasa fizahozahoana sy fiabeabon'ny mpitondra ny miseho amin'ny haino aman-jery manao asa soa amiko tena fahadisoana eo anatrehan'ny tantara ary fanaovana tsinotsinona ny fahantranon'ny Malagasy ny toy izany. No tsindriny tety ihany koa ny fanovana ny rafitra fototra ahafahan'ny vahoaka misitraka ny fiainana mendrika.